Mandroso ny andro tsy haiko hay, ary isan'andro manoloana anao fiadanana. Irokila amin'ny zava-misy, kanefa tsy maintsy atrehin'izany indrisy izay rehetra misy eo. Dia raha mandinika ny tranga indreo jereo, ireo kivy, ireo malahelo, manontany tena hoe inona no atao. Fampaherezana no ndeha atoroko anao, ataovy ambony hatrany ny herin-tsainao, n'inona mety hiseho tsy ho resy ianao. Yahweh, hey, yeah. Zao rehetra izao dia natao hahasoa anao raha mahatoky azy ianao. Soa no sitrao, avelao hoe nahoana no izao. Oh, iray tahinao izahay, tsy ho lavon'ny fahavalonay, manimba anay. Oh, iray omeo hery izahay handresena ratsy aminay, dia tafidray. Raha mandinika ny tranga indreo jereo, ao ireo kivy, ireo malahelo, manontany tena hoe inona no atao. Fampaherezana no ndeha atoroko anao, ataovy ambony hatrany herin-tsainao, n'inona mety hiseho tsy ho resy ianao. Yahweh, hey, yeah. Zao rehetra izao dia natao hahasoa anao raha mahatoky azy ianao. Soa no sitrao, avelao hoe nahoana no izao. Hey, yeah. Zao rehetra izao dia natao hahasoa anao raha mahatoky azy ianao. Soa no sitrao, avelao hoe nahoana no izao. Mandroso ny andro tsy haiko hay, ady isan'andro manoloana hitanao fiadanana. Mety tsy ho tsapanao fa marary mariny fitiavagny itambarana amin'olo. Anao magnantegna fô anao raiky tompony nefa izany efa misy olo. Ambadika agny misy hafa tiany sady tsy fony mandila trano. Antegna koa aloha mamody vava sisany mety atao. Miaritse karaha zegny antegna koa fa tia. Miaritse karaha zegny antegna koa fa tia. Miaritse karaha zegny antegna koa fa tia. Miaritse karaha. Zegnategnako efa ty e. Haiko, haiko adalagna anao fa za mamody maso satria ty e. Nefa foko mangirify, tomagny isan'andravako marary. Agnatiko agny maratra fô za mody mitsiky koa fa ankilanao ô. Adalagna anao jiaby mody hodiako tsy hita satria tiako anao ô. Miaritse karaha zegny antegna koa fa tia. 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 Diniko hitsakitsakanao satria za tia marigny tantiko sao de anao mbola eo tsy magnino iaretako. Yeah. Ooh, yeah. Yeah. Davart Recall. Miaritra hozy izy rehefa tena tia. Faly miarahaba antsika rehetra amin'izao harivariva izao, harivan'ny alatsinainy. Raha ny tena marina dia tsy misy ny fandaharantsika fa efa zatra an'le manao hoe misy foana ny zava-dehibe tsy maintsy resahana dia nasiana spécialement androany alatsinainy, sady nisy foana koa tamin'iny resaka foot iny, de noho ny resy ve de manjary ohatran'ny hoe tsisy, manjary lazain'ny maro na ny vitsy tsika hoe mauvais perdant, ka izay indrindra no mahatonga ny fandaharantsika androany, ny ventin-kevitritsika androany hoe na resy ary izay tsy miondrika ary tsy menatry ny resy raha izay no ilazana azy. Ho fakafakaintsika izay ary ho hazavaintsika izay ventin-kevitra izay ary hidirantsika koa ny hoe rehefa niala tamin'ny mpanjanatany tamin'ny lafiny rehetra ny Malagasy dia niditra tamin'ny fanjanahana ara-tsaina, ho hazavaintsika koa ny amin'izay. Ity nisy namana, nisy akama nangataka hira hoe Mandrobona maitso kely, enga anie mba tsy hivoaka amin'ny thème mba tsy, satria izay aho vao haheno an'ity hira ity an, ry Tantely, fa enga anie mba tsy hivoaka amin'ny thème antsika androany ny amin'ny hoe fitiavana fa dia ndao ary ho henoina ny hira safidinao. Manao ny azafady, roboka maitso kely ny amin'iny efa sao dia sahirana. Ngay mba hiresadresaka aminareo ny tena manahirana. Roboka maitso kely ambaranao re olombelona mavandy. Mendrika tena hitanao ao ny tena mavandy. Roboka maitso kely ny kabele ny afinara soa. Ya, nalefa azon'ny Nefina ihany le feo ry zandry fa de nangataka moa ianao ka de nalefa. Akory ianao ranabavy Arphine? Nenao zao sûr fa Argentine satria tsy tia Frantsa fotsiny zao ianao de zay ngamba no tena marina ô! Sa ahoana ranabavy? France miteny hoe Argentine tsy mafy tamin'ny quart de finale iny an! Za kosa aloha tsy afeniko fa na zao aza aho mbola miteny hoe tsy mafy Argentine na champion ary izy e! Sahako miteny anao an'izany fa io samy manana ny angle jerena fa rehefa champion moa dia mafy izy zany e! De zay le izy. Bon, hiditra amin'ny fandaharantsika tsika, misaotra nanaraka Monsieur François Vial Vaugiron fa nahafinaritra iny e. Ny resahantsika zany aloha zany de momba an'iny foot iny an, sy ny manodidina azy an, dia ho resahantsika mihitsy fa manjary ohatran'ny hoe mauvais perdant tsika zany. Manaiky tanteraka zany tsika ny fandrese-, ny hoe resy ny ekipan'ny Ndao Sahia satria naka an'i Frantsa, eny fa na dia tao amin'ny ekipan'ny Ndao Sahia ary anie nisy naka ny ino ty izy teo, nisy naka ny Argentine ihany koa e. Ary raha ohatra ianareo nihaino anah tamin'ny alakamisy dia naheno tsara ny zavatra noteneniko ary mety ho averiko eto ilay izy rehefa avy eo raha hitako, andraso hahitako ka, andraso hahitako dia ho henoinareo dia hozy nareo amin'izay fotoana izay kay kosa kay lery zany efa nikaozy mialoha. Tsy andeha hitriche aho na hoe anona fa rehefa avy eo aseko henoinareo tamin'ny 16 décembre aho niteny an'ity teniko ity hoe izao na izao na izao. Manaiky tsika ary ampanajana mihitsy hoe nandresy ry zareo Argentine, mahay baolina izy matoa mandresy fa tsy hoe tongatonga ho azy ireny zavatra ireny. 60 taona, 36 taona no. 36 taona no niandrasany ny Argentine, zareo Argentin iny victoire iny, zany hoe 36 taona taty aorianany nibatan'ny Maradona ny titre ny équipe championne du monde vao nahazo indray i Argentine. Raha atao ny fampitahana akaikikaiky na tsotsotra am'izany, dia efa elaela ihany ny ekipan'ny Argentine no tsy nanao finale, fa la Frantsa vao haingana, ary vao tamy 2018 ny Frantsay no nahazo titre, tamy 98 koa izy nahazo a. Zany hoe 20 taona après zany izy a, 98, 2008, 2018 de nahazo titre, ary 2022 izy saika nahazo, ary tena tsy lavitra mihitsy, satria raha averinareo kely ao anatin'ny sainareo ny le film iny e, iny match iny, dia misy an'le dribble anankiray nentiny Mbappé ray minitra de oui, tamy 1986, ray minitra na roa, non, 2 minitra sasany alohan'ny faranan'ny prolongation, de nanao dribble atao anaty surface de réparation, atao anaty surface Mbappé, de nga Dybala mihitsy no nanavotra azy. Zany hoe joueur efatra no nyrefesin'ny Mbappé teo iny zany anankiray. Ary ny tena ray hoe tena balle de la victoire, de le tir nataon'nga Randal Kolo Muani zay niarrêteny le gardien ny Argentine tam argentin tamy tongony. Tiako tenena amitsika hoe tena divi-janahary no tsy naharesy any Argentine, raha zay no tiatsika tenenina. Na izany zany efa fantatro hoe raha vao mandeha any amy penalty io de resy la Frantsa. Efa miteneniko mialoha zay inoana hoe ty teniko ty mba ahafahanareo malala fa tsy tiako manko le tena ny safidiko de tena hoe Argentine, non, tsy Argentine fa azafady tompoko, Frantsa. Ary na de nisy ara ny aty moa any Madagasikara misy an'le hoe Betclic e, aty a Frantsa koa misy an'ireny, fa ny misy zany taty amy Paris Sport misy ihany koa, fa misy an'le Paris zay hoe vao alohany anombohan'ny tournoi mihitsy ianao de efa maka ekipa anankiray, de tena tsy afeniko fa anisan'ny ekipa anaraiky hoe contre tout i Argentine, satria ianao tsy maintsy manao sécurité. Ary raha ohatra raha hoe zay ny hitondrana ny resaka, ambony kokoa ny rapport ny un contre tout any Argentine ny ohatra tamin'ny Frantsay. Zany hoe ny parieur rehetra zany ny ankabeazany de nanome any Frantsa hoe c'est la France qui va gagner cette coupe. Ary teo zany na kely an'le rendement na le cote ny Frantsa, zany hoe raha nisy de nisy angambany zay. Bon, tsy hiteny aho fa bon, efa tsy nahazo moa iny, fa le Argentine no nahazo. Tsy afenina anareo fa tsy hoe kelikely zay no mahatonga ana miteny hoe arahabaina na resy, ary tsy resy zay fa na tsisy an'izany ara tsy afeno. Ny maro no miteny, ny mpandinika moa, ny expert mahay ny football zany na ny communication momba ny football io, maro tamin'izy ireo eny, fa na de ny tsy mba fanaon'ny Amerikana hoe tamin'ny ohatra hoe New York Times, ny Washington Post, ny gazety tany Inde na ny gazety breziliana ara tena nilaza hoe tsy mbola nisy coupe du monde tsara ohatran'iny ny finale hatram'izay na nisy iny zany atao hoe coupe du monde zany. Ary nga Messi moa de tena hoe adopté mihitsy partout et par tout le monde, tena lasa hoe tena star planétaire mihitsy zany nga Messi. Betsaka ny gazety eto ambonin'ny tany nanao la une nga Messi. Ny fanontaniana mipetraka zany zao de hoe iza mety malaza kokoa any Argentine, nga Messi, sa inona zany zao ny statut an'nga Messi par rapport amin'ny nga Maradona? Satria nga Maradona de tena hafa mihitsy, ny tena hoe personne vénérée mihitsy any Argentine zany ho an'zareo Argentin nga Maradona. Ny am'izao fotoana zao zany hoe nga Messi zany manahoana? Fa ato am'le hoe resy de ohatran'izay sy ny karazany, zao ny zavatra lazaiko anareo a. Misy ady be dia be tena adinonareo ary ohatran'ny hoe modivanareo tsy hita. Za aloha zany manokana dia tena miarahaba ny nga Deschamps sy ny staff-ny a, fa tena navita zavatra zareo. Tena navita zavatra zareo satria mba azonareo an-tsaina moa fa titulaire farafahakeliny anankiefatra no tsy tao e. Joueur presque remplaçant anie reny nanao tao reny. Azontsika mba nieritreritra, mba nareo ve zany mba nandinika kely an'izany hoe Benzema zao tsy tao fa hitanareo tsara vao antso izy fa inapte moa izy ny farany satria noho n'le blessure na karazana gêne nahazo azy. Iny moa zany miteraka polémique be dia be zay tsy idirako, satria raha ohatra anao mahalala an'izany hoe sport de haut niveau zany a, de tsy miditra mihitsy ny resaka sentiment hoe Benzema hoe na hoe ianina na anina, fa rehefa ny médecin n'le équipe nationale no miteny na mi-statuer hoe non, betsaka ny risque noho ny fitsinjovana an'le le joueur na ny fitsinjovana an'le ino ty izy teo, ny ensemble an'le ekipa koa, dia tsy nanao démission izy fa nanao retrait international, ka iny niteraka polémique be iny. Faharoa, nga Pogba, titulaire indiscutable koa, indiscutable ihany koa. Fahatelo, nga Ngolo Kanté, de afaka mi-citer hafa koa nareo, efatra, dimy zay absent pour cause de blessure. Nga iza Nkunku moa ny zay foana manko ny fihetsiko azy hoe nga Nkunku, petit poussin daholo reny, tsisy olo nanantena fa la France andeha jusqu'au bout. Ça, c'est vrai, même na izay taty a Frantsa raha tena tsy de nanantena firy, satria de hoe bon, le cador rehetra zany, le tena hoe tena ry Pogba zany tsisy ady hevitra amy maha titulaire an'izany, raha tsy avec Desi moa. Pavard déclassé ka Pavard atao, fa i nga Ngolo Kanté zany a sy Benzema ary Pogba, de iza Nkunku moa ty izy teo, adinoko ny anaran'le vahiny, le ancien PSG a, no tsy tao. Zany hoe misy raha iteniteny zany hoe tsy excuse zany a, fa azotsika lazaina, ny zavatra azo lazaina zany de hoe naresy ara ny Frantsay, eritrereto zany hoe presque équipe B no tonga finale, fa mainka fa ny équipe A zany no teo, de manahoana ny dikany hoe naresy ary zay, naresy ary la Frantsa? Dia ny zavatra fantatra de zao: la France maintenant est classée parmi les équipes, ino ty izy teo, les grandes nations à craindre zany en matière de football, na hoe grande nation de football mihitsy Frantsa am'izao fotoana zao. Ary tsy afeniny zany, satria raha ohatra anao mandinika am'ireny le mercato reny na le fividianana famarotana joueur sy ny karazany reny a, de ny ankabeazan'ny joueur lafo sy be mpividy de avy amin'ny centre de formation frantsay daholy. Ohatra fotsiny zao, teneniko anareo a, reny ekipa reny, joueur lalao tao amin'ny ekipany Maroc reny, de ny ankabeazan'izy reny ny mivoaka avy amin'ny centre de formation frantsay. Reny joueur lalao amin'ny ekipany Sénégal reny, joueur ny ankabeazan'ireny centre de formation na équipe française daholo. Joueur any Cameroun reny, Tunisie, Egypte ihany ngamba no mety ho exception am'izay, fa na i Maroc na i Tunisie na i Cameroun de ny ankabeazan'izy reny na centre de formation frantsay na milalao amin'ny ekipa frantsay ihany koa. De zay no teneniko antsika zany hoe ny tena marina kokoa zany dia tsy mianatra. amin'ny ho aviny ny football frantsay. Tsy menatra mijoro ny football frantsay ny amin'ny ho aviny. Satria raha ohatra fotsiny hoe mazava be anie le moaly e, mazava be anie le izy e, le ny ohatra zao hoe ny eritreretina zany hoe raha tsisy an'i Griezmann io équipe de France io, de io bleu io mety ho sahirana, raha tsy ao i Benzema mety ho sahirana. Misy ady hevitra be moa zany mivoaka sy ny karazany, jereo reny nefa mivoakany reny ny fandehan'izy. Maro moa zany no miteny hoe, surtout ny expert en communication, tsy mbola nisy finale na Coupe du monde tamin'iny tsara ohatran'iny hatram'izay nisian'ny Coupe du monde teto ambonin'ny tany. Finale zany no resahana, satria raha izaho manokana zao tena tsisy ininona haiko zany hoe finale na Coupe du monde zany, fa raha mijery an'izany de mety haiko. Feno tao anatin'iny ny tekniky, feno tao anatin'iny ny suspense, ny fonao midobodoboka ny adrénaline mandra-patapitry le match, ny tena à chaque but marqué mi-vibre anao, ny tahotra menina 2-0 le Argentine, efa tena nangovingovitra daholo ny misy an'le madame zay moa hoe iza, Metz moa ny anaran'izy zay, de za moa tsy aveniko zany, fa malgré les deux buts marqués, moi j'ai dit hoe mbola tsy matahotra an'io aho. Il suffit que la France marque un but de l'Argentine va trembler. Misaoratako zany ary misaotra an'le misy olona ray zay tena isaorako manokana, satria miaraka mivivre an'le suspense miaraka tamiko izy tamin'le fijerena baolina, mifanoratra moa zany sy ny karazany. Tena mba nahafinaritra le fifampizarana, notohizantsika ny fifandraisana fa tsisy maharatsy azy, satria rehefa olona zay koa no tia sport de tia famarinana izy amy zavatra ataony. Tao koa ny sentiment, ianao zany tena mi-se sentir mihitsy hoe tena oui, voilà, kiala Raivo, i Raivo moa raha tsy diso a Argentine nalainao a hatrany amy voalohany izy zay, dia tao koa ny sur tous les plans zany, ça a été vraiment complet, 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 ça a été vraiment génial, ça a été super et moi je ne peux que remercier les 22 joueurs. Zareo moa zany 52 satria 26 par équipe le izy, fa tena miteny anareo aho hoe tena nanana occasion nandresena avant match ny Argentin, fa ny Frantsay koa nanana occasion koa zay tsy afenina, fa tamin'ny prolongation maromaro andresena avant ny tir au but. Eno kely ny teniko hoe 12 nareo 16 décembre, azonareo vérifiena ty satria ho alefako aminareo ny lien raha tianareo a 16 décembre 20h05 ny teny an'ity teniko ty a de inonareo, satria tsy tiako le mi-triche aminareo, satria ny antony de zao: ny olombelona mora manadino, mora manadino ny olona, de ohatrany hoe ohatran'izay averiko ihany, fa ny safidiko ary navoakako hatramy voalohany ka hatramy farany de France ny tiako, ary France foana no defandiavako. Fa samy hafa ny hoe équipe de cœur, ary samy hafa ny hoe andeha hanao pari ianao, andeha hanao pari ary amy pari sport ary ianao dia tsy haka mesure de sécurité, d'autant plus le izy ho an'ny olona zay mahay an'ireny hoe un contre tout reny, de fantatrareo tsara fa raha mbola tsy manomboka ny match, ny tournoi, no manao un contre tout ianao, dia be de be ny rapport ny vola apetrakao, lasa mety fois amy vola tsy eritreretinao mihitsy ny azonao. Eno ny anyteniko mba tsy hisian'ny olana hoe anina kosa e enoy. Ny tenako manokana tena tsy afeniko fa vao nanomboka ny tournoi dia naka France contre tout, Portugal contre tout, zany hoe nanao pari anaky-efatra zany samy hafa, fa ny tao anatin'ny saiko zany tena hoe France contre tout, Portugal contre tout, Brésil contre tout, dia izy teo Argentine contre tout, zany hoe Amérique latine. sy Eropa zany, satria za rehefa nandinika an'le Espaina, hitako hoe tsy ho lasa lavitra reto Espaina reto, satria tsy de misy mpamono baolina firy, ny défense maivana be. Mijery an'le Belgique, hitako hoe efa tsy ao intsony le Eden Hazard, de ohatrany tsy ihany, d'autant plus tsy nampidirin'le entraîneur premier entrant i Lukaku an'le Belgique, de zako hoe tsy ao ty. Allemagne moa, indresiny any Allemagne zany ny Mannschaft, ohatrany tsy de mankato loatra n'le composition nataony entraîneur ny Bet 261. Efa Bet 261 ndray zao tsy atokisan'ny vahoaka allemand loatra ny entraîneur, d'autant plus zahako le Gasol, le numéro 5 izy iny sa. Zay no lazaiko tamy 16 décembre à 20h05 heure de Paris io, zany hoe tamy 10 alina tany Madagasikara. Azonareo verifiena tsara io. Samy hafa zany le tena ino ianao miresaka amin'ny olona hoe tena tianao le Frantsa, tena tiako mihitsy, ary milaza tamin'ny andro hoe kely ny rapport ny vola azo amy Paris par rapport ny France par rapport amin'ny Argentine, fa tsy raharahako ana kely a raha fa satria amin'ny Argentine zany gagné be dehibe ianao, satria tao anatin'ny classement ny Paris zay nandeha rehetrarehetra dia France sy Brésil no finale. Tany amy demi finale no hita ny cote zany hoe Argentine zany, fa ny tena marina, maro no nanome hoe France sy Brésil no finale. Teo no nahatonga ny hoe cote-ny Argentine zany mireprésente vola be, surtout ianao raha nanao hoe Argentine contre tout zany no nataonao, de arakaraky ny vola napetraka atao, mety possible ianao mahazo hatrany amin'ny 4000, 5000, 6000 euros any raha ohatra nametraka tsaratsara ianao, satria ny rapport-n'le izy avy eo ngeda de ngeda fa tsy afeniny zany. Tiako tenena amitsika hoe nanohana ny Frantsa izahay, ny tenako manokana, ary nalahelo kely aloha resy, kanefa ny vu le match qu'ils ont livré de tena tsy afenina fa nafinaritra, ary tena nafinaritra le match, le finale. Tsy mbola, raha ny tenako a, na izaho manokana aloha, nijery aho tamin'ny 98 a, teo amy Stade de France, finale, demi finale mbola mijery teo koa, mijery koa ny finale, fety be tam'izay a, fa tsy natakaliko an'ity finale ty hoe naresy ara France. Ça a été un beau match, ça a été super, fa tsy maintsy hoe maka frantsay mitombona izany, fa ny mahatsara ny faharesen'ny frantsay dia miavonavona loatra sady manambonimbony tena, fa na ny gasy aza rehefa tonga any dia lasa ohatrany hoe mipetraky eny amy volana any, ka somary diso zany malagasy zay mihitsy manko. Le zay le problème anareo zay, tena zay manko le thème anankiray idirako rehefa avy eo, satria manahirana be a le toe-tsaina zany a amy entina an'le izy, zany hoe tsy naresy ara zany a izahay zany a, za manokana, satria naka Frantsa zany a, maro koa reo olona miaraka naka Frantsa mitovy ana. Tsy mahamenatra ahako ny teny hoe naresy aho, raha tsy mianatra zay, satria on apprend, on va retravailler. On a une belle génération déjà qui est en place, mais d'autres aussi vont venir, viendront, et vous allez voir que l'équipe de, zany hoe football frantsay zany, tsy menatra mijoro tsony tahaka ny taloha, raha izay no tianareo fantatra ny am'izay resaky hoe baolina zay. Iresaky tsika am'le toe-tsaina malagasy zany hoe mahamenatra le izy zany, sady ohatrany hoe ahoana zay filaza azy, hoe tena hoe manao toe-tsaina lomorona. Miverina ato an-tsaiko le hoe misy ohatra zao, misy joueur anankiroa nga Higuain, ho an'izay malala football. Higuain dia argentin, metisy. Frantsay. I Ingahy Trezeguet dia Frantsay, metisy argentin. Rehefa nangataka an'ingahy Higuain zany ny Frantsay hoe andao hilalao baolina aty aminay, dia nandà ingahy Higuain satria manana nationalité française izy. David Trezeguet kosa tonga dia nisafidy hoe za hilalao amin'ny Frantsay ary tafiditra tao anatin'ny équipe nationale frantsay ingahy David Trezeguet. La différence entre les deux personnes, c'est que en 98, David Trezeguet no anisan'ny namono baolina nahatonga ny Frantsay ho demi-finale moa izy sa finale, tsy tadidiko a, fa tao but an'ny David Trezeguet a, volé tsara be zay le izy raha tsy diso aho a, no anisan'ny hoe marqué izy nahatonga ny la Frantsa ho équipe championne du monde tamy 98. Tany amin'ny taona aloha be tany ho any, nisy Mozambicain antsoina hoe Eusebio, international portugais io. Tany amin'ny taona aloha be tany, tany amin'ny taona aloha be tany, nisy an'izany hoe mainty hoditra. Tsy maninona atao mihitsy hoe taranaka andevo e, taranaka esclave d'origine africaine, zany hoe afro brésilien, Pelé, Garrincha. Taty amin'ny zany hoe ekipa any Suisse na hatramin'izao ary ny ankabeazany de mpiavy daholo. Ny ekipa any Pays-Bas, ny ankabeazany de avy amin'ny zanatany hollandais daholo, Suriname sy ny karazany. Tsy miteny ary miteniteny foana le Malagasy. I la Frantsa ihany no tsy matin'ny lolo. Ah, jereo reto gena be ozy izy. De te hiteny ianao zany hoe ianao miteny gena io moa zany. Zay zao raha ataonao gena, ataonao mainty aho, tsy mahamenatra aho zany. Fier amin'ny maha-gasy ahy. Tena fier mihitsy aho. Fa raha za kosa nandeha taritinao hanaratsy ny Frantsay, na hanaratsy ny Anglisy, na hanaratsy ny Amerikanina, na hanaratsy ny Rosianina, de miala tsiny aminao aho fa tsy hiditra amizay aho, satria za efa citoyen du monde, zany ny raisonnement-ko. Ary raha handeha lavidavitra kokoa tsika am'izany toe-tsaina lomorina zany, de zao: jereo aloha ny eo an-tokotaninao, aza tsy tia karana ianao. Taiza no nisy fanesoesoana an'i Mbappé teo e? Aza de mamorona re ry Malagasy a! Aza de mamorona loatra fa maninona ary nareo, ohatran'ny ho bloqueko anao fa mamorona ianao, tranon-dainga ianao. Zay aty andafy aty tsy nahita an'izany hoe noesoesoana izany Mbappé. Aza de mandainga, aza de mandainga. Lohana olona colonisé ny lohanao ary tsy vonona ny tsy vonona ny hivoatra mihitsy nareo raha izay ny zavatra. Ary ny tena zava-doza amin'izy de zao, misy amin'ireo olona ireo na misy sary MP ary zany acte isolé zany raha Malagasy. Olona ray manao ny ataony de ny Frantsay ray manontolo no accusenao am'izany, fa tsy hiditra am'izay resaka ao zay aho fa ny amin'ny ankapobeny ny resahako. Zao ny zavatra teneniko anareo an. Ireo tanora ireo, ireo bandy mijouer, milalao amin'ny ekipa amin'ny Frantsay ireo, tena teneniko anao fa fier ireo bandy ireo. Ary reo bandy reo tena miteny mihitsy hoe la France nous a tout donné. Tena miteny anareo an'izany aho. Oui, io misy miteny anao zao hoe alefaso eo le sary ho hitan'ny olona raha misy an'izany any aminao. Ny fierté amin'ny frantsay manana Mbappé tsy azonao refesina mihitsy fa aza mandainga eo anao. Fa Mbappé, c'est une star nationale plus que Zidane même, raha zay no tianao hitondrana ny adihevitra. Ny zavatra mitranga zany de zao: ces gars-là, ils remercient la France parce que la France leur a tout donné. Mba fantatrao miresaka an'izany Mbappé zany fotsiny. Tamy Mbappé 17 ans ane de nangataka amy papany hoe hilalao amin'ny équipe nationale any Cameroun Mbappé. Misy zavatra tsy fantatrareo koa ny hoe ao anatin'le monde-n'le football e. Zavatra hita be zany tamin'ny ekipany Sénégal. Misy an'le Baba tsy haiko iny, tsy fantatra hoe tsisy ny nataon'le reo ambony terrain. Jereo ny quart de finale iny sa firy tany amin'ny élimination nampidirina an'le joueur an'le Marseille iny, tsisy ninona nataony teo ambony terrain nefa lany équipe nationale izy. Faharoa, aza adinonao raha malagasy teneny koa zany, malagasy maromaro fa tsy hoe ianao, misy corruption anie io monde football io any Afrika e. Ary anisan'ny accusé am'izany amitsika miteny zao une ancienne star internationale camerounaise, sarotra manonona ny anarany. Mba fantatrao fa tamin'ny androny hoe nangataka amy papa Mbappé hoe iny ilalao amin'ny Cameroun Mbappé, qu'est-ce qu'ils ont demandé? L'entraîneur, qu'est-ce qu'il a demandé? Il a demandé 3 millions d'euros pour que Mbappé puisse jouer dans l'équipe nationale camerounaise. C'est pourquoi maintenant Mbappé miteny hoe je suis français. Qui vous dit que je suis camerounais? C'est mon père qui est camerounais aussi, c'est pas moi. Moi, je suis français et fier de l'être. Fa le malagasy zany de misy olona asana, misy olona niteny zay moa ianao koa, monsieur Rakotomalala, ivaky loha amindray fa reny le tsy mahazo visa dia manao toe-tsaina lomorona ohatran'izay sao de sanatria re zany. Fa nefa na izany zany, misy amin'izy ireo, misy amindreo bandy reo, misy amindreo olo reo mipetraka aty a Frantsa, mizoirany avantage sociaux rehetrarehetra omen'ny frantsay. Ko raha manakambo ianao, maninona raha tsy raisinao le izy? Maninona anao raha mody any amy taninao manompo ny tanindrazanao araky ny teneninao? Fa saingy zao ianao manana ny taninao ianao fa tsy afaka manome noho ny manome ny mahatonga anao ho star ny firenena ny avianao. Fa ny olona afaka manome satria ny olona di y a moins de corruption. Tout chez nous est corrompu, na ianao manoratra amiko io raha corrompu. Tiako tenena amitsika rehetra hoe ny olona mandeha makany amin'ny fandrosoana io zao, misy namana io no hoe tena teneniko anareo marina mihitsy tenin'ny tinga Naranevison ity eno kely: ny tsy fitiavana tsy olana, fa ny fankahalana tsy misy misaotra, tsy misy motifa matotra no faratsiam-panahy. De aleo hitaretsika amy lafiny maro. Firy ny malagasy tsy tia karana? De zao lazaiko anao: maninona anao manaiky mividy any amy karana? Ny tsy fitiavanao karana ohatran'inona nefa ianao raha vanao trano, hividy tomobile, da any amy karana ianao mandeha na ny sinoa? Maninona mitady hirika mankaty an-dafy hianatra na hitady vola na manao mimi amin'ny olona miasa aty sy ny sisa? Eny e, Rakotondrazaka kosa aloha tsy corrompu e, samy kisoa ary corrompu. Inona ny ankahalana ny ekipa ao amin'ny ekipa afrikana ao amin'ny ekipa frantsay? Mihinana noho ireo anga ianao? Zay ny tenin'le ranamana. Sady nomena hasina izy ireo afrikanina mitovy aminao, mitovy amin'ireo tsika ao amy Barea. Jereo ozy izy, Obama afro américain lany président. Ny manam-pahaizana tonga avy aty an-dafy mankany aminao, mankany Madagasikara, raha tsy vendrana izy lasa mpivarotra anana. Ny manam-pahaizana anie am'izao maka sisiny e. 99,99% ny mpilalao suisse hozy izy vahiny daholo. Ianao milaza hoe aa manompo tanindrazana sy ny karazany, maninona ianao raha entraîneur gasy no nomenao fa tsy entraîneur vazaha? Efa manokatra bar ery Antaninarenina, Barea bar le entraîneur vazaha. Mangina ny vavanao tsy mahasahy miteny. Ny olona vao misy tsy mety ao anatin'ny zavatra, ao anatin'ny système tonga de migrevy. Ianao eto amin'ny Facebook ianao mafy be. Aza mamorona e. Izay mampandroso ny olona no ataony fa tsy mitokiky toy ny an'ny sasany maneno jabora ireo. Entraineur vahiny firy no nampiasan'ireo tany afrikana sy arabo nefa tonga coupe du monde ry zareo? Oui, marina izany. Firy amin'ny Malagasy no raha vao hoe hanambady vazaha ohatran'ny hoe hanambady ohatran'ny hoe hanambady Andriamanitra? Mbola misy izany aty na aty ara. Firy ery ery zany manambady vazaha, manambady vazaha nefa tonga avy any le sipa tsy mamely. Firy ery le bandy hoe, firy ery le sipa hoe manambady vazaha, manambady vazaha, tonga avy any le bandy nefany tsy mamely. Ny toe-tsaina zany, ny olona efa manao raisonnement na hoe citoyen du monde. Nanazavaiko an'ingahy Eusebio Pelé, y compris azonao lazaina zany zao Mbappé, Pogba, même Platini, même izy diso teo Griezmann, Giroud. Tsy misy tsony zany hoe race 100% hoe tena d'origine 100% ianao. Na ny jiosy ary efa misy mainty hoditra am'izao, jiosy mainty hoditra avy any Ethiopie. Ny taom avy any Ethiopie mihitsy ireo nentina nody any Israël. Satria zany niteniteny foana zany ka nga José Mourinho hoe tokony amboarin'ny UEFA ny lalàna fa ny joueur tsy manana origine am'le firenena lalaoviny de tsy mahazo, tokony tsy mahazo milalao. Portugal indrindra ny voa voalohany am'izany. Portugal voa voalohany am'izany. Aiza koa ry zay MP nalefanao eo ry ngara Malagasy? Tsisy MP nalefanao zany aty. Portugal voa voalohany am'izany. Firy amin'ny joueur-n'ny Portugal, indrindra indrindra tamin'ny mondial farany teo no manana origine soit métis angolaise, soit métis mozambicaine, ary ny sasany ary tena brésiliana mihitsy. Ka le toe-tsaina re tompoko ialana tsiny ovay. De misy toe-tsaina anankiray koa faharoa ohatran'izao: mandra-pahatonga any amin'ny finale ry lerony de io zany tsy fitiavana frantsay ohatra za maka Angleterre androany zay zany le cause-ny maka Angleterre izy zany hoe zay mifanena tamy la Frantsa rehetra zany de maka an'iny daholo izy. De rehefa tonga any amin'ny finale am'izay izy zany zany ozy izy efa adinony angamba fa manaraka an'le soratany ny olona sasany de mipetahan'ny olona izy: "Aza mandainga ramose a, ianao tary naka Maroc ianao tary naka Angleterre ianao fa le Frantsa mihitsy no tena aika zany aty amin'ity fanaovana hoe fitiavana ara-po zany samy hafa hoa. Raha manao pari ianao tsy maintsy maka sécurité ianao, fa ty le fitiavana hoe tora-po ty zany aty amin'ny sport koa zany, aty amin'ny kalizy misy ramasabomanga koa. Ny ramasabomanga manko de zao: rehefa maresy le ekipa de hoe naka an'iny zako e, efa tany amy voalohany mihitsy any naka an'iny. Ohatra zay misy namako zay de fantatro zao fa izy Brésil ny ekipa falainy ary fe ekipa alainy foana, tampotampoka izy lasa. Argentine. Salut Cyril, ça veut dire que tu vas bien alors? Oui. Envoie-moi par Messenger, s'il te plaît. Bon, zay ngambany amin'iny fa de ifanao velomitsika. Tena hoe resy fa tsy miondrika ary fier am'ireny footballeur frantsay reny raha ny tenako manokana aloha, satria tena mampalahelo nge ry zoky de zareo tsy tia frantsay nefa ny zanany tsy mahay afa-tsy teny frantsay, fa raha ny tenin-drazany ara tsy hainy, fady fotsy mihinan-dro, fady fotsy mihinan-dronono angamba ny tianao tenenina. Tena misy zany, tena misy mihitsy zany. Ahoana raha ty ny fomba hoe tsy hitiavako ny frantsay ko ny zanako vazaha daholy? Taty andafy daholo ny zanako, raha tsy ny fampianarana aty gratuit daholo, ny fitaizana an'ireo zanakareo, ny fandehanana any amin'ny sport, raha tsy hoe andeha any amin'ny université nga no manomboka, sady surtout hoe université privé no manomboka mandoa vola anao. Azafady a, tsy andeha hanao lomorona ohatran'izany a. Ary ho an'ny sasany hoe teraka tany amin'ny 960 tany de natadidy tsara hoe inona nomen'ny frantsay azy. Aza adino fa tamin'izany andro zany mandeha cantine ianao gratuit a, gratuite ny cantine, sakafo tsara any amin'ny cantine scolaire. Rehefa niala zanaka frantsay ianao, ny zaka ny zanahany frantsay, de naka gasy vitsivitsy ianao nanjanaka anao. Zay mampahantra anao io ary mampahantra ny sainao io, satria ny sasany nandeha nakany amin'ny fivoarana, de ianao nandeha nakany amin'ny filetehana ary miletika ao anaty lavaka ianao, ary zay mahatonga anao tsy tafavoaka io. Diso ady vay ianao, ny mpitondra anao no mampahantra anao. Zay olona nanalanao tao ambanin'ny zany hoe fanjanahany zany no nampahantra anao. Azonao an-tsaina ve zany? Mba anontanio ny olona lehibebe ao an-tokantranonao, anontanio: marina ve ry dada sy neny fa tamin'ny andro taloha hoe na io tain'omby io ara tsisy mangalatra, na io mangazo maniry eo an-tokotany eny amin'ny arabe io ara tsisy mangalatra, fa am'izao ny mangazonao tsy masaka akory ny fakany de efa lasany dralahy, am'izao ny vanianao efa lasany dralahy, am'izao ny letsianao efa vitany dralahy, ny volamena tsy lazainao intsony efa amy taonina, de anao nefa mangina? Frantsay ndray no aratsinao. Ah, le frantsay ne, le gena ne mivarotra tanindrazany. Diso ady vay ianao. Raha manakambo ianao, ny anao aloha amboary. Firy amindreo mpitondra anao reo hatram'izay ny teneniko fa tsy ny androany any no manana trano aty andafy? Firy amindreo no tsy manan-janaka mipetraka aty andafy? E fizarana kilalao sy ganagana teny an-tamimbarinandriana jereo tondro bona malilo mahatadidy an'izany. Mena kilalao ny ankizy tam'izany, mena ganagana, mena vorona teny an-tamimbarinandriana. Taiza ny lancer le surf teo amy podium teo Analakely? Iza ny reconnaître ny valeur an'izany le surf zany fa tsy ny international? Ny frantsay aloha ny lance azy. Tery saina ianao sasana le malagasy any Madagasikara am'le fijaliana amy tsy fahazahoana visa, mba mi-comprendre ihany, fa le malagasy efa tonga aty andafy mi-éprouver an'le haine par rapport am'le frantsay, j'arrive pas à les comprendre. Je suis vraiment désolé, tena j'arrive pas à comprendre. On vit dans une société où on doit montrer les meilleurs de soi-même. Si vous n'êtes pas meilleur que les autres ici, vous vivez en France, rentrez à Madagascar. Fa ao anatina trano 20 mètres carrés ianao no mipetraka na 30 mètres carrés, aza mitonatonana ny hipetraka aty. Sitraponao ny no tonatonana nakaty, satria ianao sady tsy manana bagage pour être meilleur ary tsy manana koa. Fighting spirit mba ho meilleur noho ny sasany. Il faut vraiment se battre pour réussir en France et ailleurs. Et les gens qui ont réussi, les gens qui réussissent, nareo ve de mieritreritra hoe moramora fotsiny? Araho ny tantaran'i Mbappé, misy tantaran'izay amy l'équipe chaîne 21, tantaran'i Mbappé, jereo rediffusion hors norme, de tsapanao ny effort nataon'ny ray aman-dreniny, fanarahana sy ny fitaizana ny zanany, de zay ianao vao tonga saina hoe hay koa kay raha tsy hay tokoa kay raha tsy mifofotra tsy ho tafavoaka. Efa nijoro vavolombelona teto aho tam'zany. Ny ahy zao de nenany hoe Sarkozy, il n'est pas français hein, c'est un juif d'origine hongroise hein, sa roumaine izy zay raha tsy diso a dit un jour: «Si vous n'aimez pas la France, quittez-la.» Oui. Fa Sarkozy koa c'est un Français ayant origine juif roumaine na hongroise izy zay. Zany hoe rehefa meilleur ianao, manana ny plus value entina ianao anatin'ny société, toy ny atao hoe tahaka ny frantsay tony hoe États-Unis tony hoe Pays-Bas tony, Hollande zany, na tony hoe Irlande, Angleterre, be mainty koa amin'ny ekipany Angleterre, Suisse, États-Unis, Australie, Afrique du Sud, Swaziland, be de be. Si vous n'êtes pas meilleur, restez à la maison chez vous. Et si vous n'aimez pas les pays qui vous reçoivent, rentrez chez vous. Mazava ny tenin'ny Sarkozy. Restez chez vous, c'est même pas la peine de demander un visa. Ary ny zavatra tsy azonareo de zao: ny olona anie manara-maso an'ireny soratanareo reny, manara-maso an'ireny. Tsy omeny visa ianao sy ny taranaka ao de vita ianao. Fatan'izao satria tsy tafavoaka ianao raha mbola io système na pays corrompu io, gouvernant corrompu io no iainanao. Ahoana no tsisy fuite-na cerveau ny firenenao? Satria tsy manana an'le déjà structure ny université anao eo Comore angamba mi-reconnaître azy, fa vao miampita eo La Réunion anao na Maurice de efa tsy reconnaître avan'ny olona. Commençons par nous-mêmes avant de critiquer les autres hoe gena daoly anareo e, exploiten'le roa fotsiny le gena, de misy mamoaka hatraminy hoe Tchouaméni, c'est un black, de ndraty penalty. De zao c'est reny zavatra reny a, acte isolé, acte politique zay tsy ho tononiko eto hoe iza ny manao an'ireny, fa zay aty mahafantatra hoe iza ny parti politika manao an'ireny. Mezan'ny olona fotsiny mandeha ny fifidianana, tonga finale ihany fa resy, ary resy menatra, fa tsy resy ohatran'le zavatra nataony ateto. Ka za tsy miteny hoe ajanony, satria samy manana ny toe-tsainy tsika rehetra, fa toy izy fa tsara, fa rehefa voka mahantra ohatran'io de aza mimenomenona, fa zay no manjo anareo mianakavy. Sasany mba manana, misy naman'izay zao de mpanao gazety izy, de ny mpanao gazety zany de manana procédure zay tsy maintsy arahanao alohan'ny anaovanao publication na diffusion moa filaza azy, diffusion na information. Tsy maintsy recoupenao iny, ary zay zavatra zay no mitandra vadi-koditrao rehefa manao an'izany atao hoe asana gazety zany ianao na asana mpanao gazety zany. Tsy maintsy recoupenao ny information tonga eo am-pelatananao, zay ianao vao midedadedaka mipublier an'iny, surtout ianao ka hoe mpanao gazety. Zavatra fake no entin'ity mpanao gazety eo amy murany, de menatra ianao hoe tena on est vraiment tombé bien bas. Zay ny azoko lazaina antsika Malagasy, tena on est vraiment tombé bien bas raha mpanao gazety matianina ohatran'izany no manao toetra tsy mendrika ohatran'izany, hoe tokony mba verifieko eny aloha ty information ty renseignement azoko ty. Ny gasy ampahatraina hoa averiko aminao ihany ra malagasy, ianao malagasy manoratra ahy io, ianao ihany aloha no mampahantra anao. Ianao ihany no mampahantra anao. Meko ohatra ianao ary e, meko ohatra ianao ahafahanao mandinika. Aza adinonao fa ny brezilianina ny zanahany portugais. Ary tsy nisy fanjanahana mafy teto ambonin'ny tany. Mba mianara aloha e. Ianaro ny tantara alohan'ny hitenitenenana foana. Tsy nisy fanjanahantany mafy teto ambonin'ny tany ankoatra ny fanjanahantany nataon'ny portugais. Aiza anefa ny brezilianina amin'izao? Brésil anie ny zanahan'i Portugal e. Oka zany tsy fantatrao a. Mozambique anie ny zanahan'i Portugal e. Angola anie ny zanahan'i Portugal e. Aiza ho aiza Angola miohatra amin'i Madagascar? Commencez par vous d'abord avant d'aller voir les autres hoe ianao no mampahantra ahy, k'ianao ary manaiky hampahantra ny olona, aiza ianao no tsy araraotin'ny olona? Ianao anie zany de efa manaiky hoe aa ampahantrana-tsika io soratanao io, ampahantrana dia marina 100%, k'ianao ary efa manaiky. Ka raha izaho koa anie à la place-n'le olona mampahantra anao k'ianao ary efa manaiky koa tsy vao mainka anao, ataoko. Dans vos phrases, dans les mots que vous utilisez, vous vous avouez vaincu. Et vous n'êtes même pas prête à vous débattre, à vous battre contre ce fléau de fahantrana. Voilà. Dans les mots que vous utilisez, de efa tsy tsapanao ve hoe malagasy ampahantraina? Ianao zao tafiditra ao anatin'le catégorie an'le olona hoe frustré, na mety intellectuel ary, na mety hoe manamanana ihany koa ahafahana hoe mametraka ny hevitrao. Za, moi, je vous dis sincèrement, ce que vous dites est déplacé. Commençons par quand je vois notre société, l'évolution de notre économie, je suis désolé de vous dire, faotintsika ihany. Ahoana no ianao ve mangalatra ny atsy, ianao manao an'izao, ny école mena vola ianao andana anaovana fianarana, anaovan'ny olona villa le izy, lazainao amy style mandona fandona vera fotsiny ny zoma hariva sy ny sabotsy sy ny lady variana mirevy. Ny olona ny sabotsy aty, tonga ny sabotsy rehefa misy zavatra tsy milamina, lasa izy milahatra eny amy Bastille na eny amy La République, tapahany io train io. I fantatrao zany e, ianao olona apparemment olona instruit, fa ny anao inona ny zavatra mitranga? Aleoko tsy miteny betsaka ka sao de voasambotra ao. Fatahoranao samborina no mahafaty anao, de rehefa mahantra ianao de lazainao fa ny olon-kafa no mampahantra anao, nefa ça doit commencer par nous-mêmes. Zany nisy nytony fandaharany tony hoe ndao reo re olona mba ho satsika e. Zany teneniko anao fa personnellement miala tsiny a, lasalasa resaka dialogue moa le izy, fa en fait je m'adresse à tout le monde. Raha rahampitso anie mijanona ty fandaharany ity, tsisy problème amiko e. Fa je suis là pour secouer, pour faire bouger les choses. Raisinareo ny teniko, tsy olana, tsy raisinareo, oh. Ahoana ozy izy d'échanger, aleo de samy mamaly azy. Zay no izy fa de samy maka an'izay zakany, zay no teneniko tany am'le poste hoe rehefa tsy mahazaka ny marina, aza mihaino satria mavesatra ny zavatra ho teneniko, ary une bonne fois pour toutes ny miteny an'izay. Inona ny lazain'ny Sarakoto Sahel? Ka ny aty aza anie na miteny maka tahaka ny frantsay azy nefa milaza fa tsy tia frantsay indray e. Tena mahagaga, dikan'izany dia tsy fantany akory hoe fitenin'iza izao alaina tahaka izao fa manao ny an'olona de mba manao koa. Sady mila andrasa. Tsy resa-baolina iny ngian'ny malagasy fa tena resaka toe-tsaina lomorina ka. Sady mila mivoatra e, tsy mandray anjambany. Zany zao mba olona misaina zany. Ato amin'ny, andraso indray hoe vakiana ny ato amin'ny YouTube. Ny antsika sady ny antsika sady tsika aza mifanambany no mifanenjika, mifanapotika, tena tsy tafavoaka mihitsy isika gasy raha toe-tsaina tsy miova ary tsy mety ho avotra mihitsy. Oui, bien sûr. Ahoana ny fifanarahan'ny frantsay sy ny allemand zao? Vary sy rano, salaka sy fitombenana, nefa raha nisy ny firenena nampijalian'ny frantsay dia ny iza? Fa tsy ny nampijalian'ny anglisy, ny allemand manko e, miala tsiny aho fa sady mamafa an'ity message iray ity aho. Ny firenena frantsay. Tara James ve zao mipetraka any Corse? De ampodiana ao Madagasikara izy, jamais izy raha hody any. Maka vakansy izy makany. Sa tsy marina zany ry Tara James? Hitako ihany ny nahalehibe azy tany Madagasikara. Mipetraka any Corse izy, miadana tsara izy any, miasa izy, ohatran'ny olona rehetra na misy fidiram-bola mahazo atokisana. Any Madagasikara ianao tampotampoka eo ianao mahantra tampoka. Cyril zao c'est un Français qui s'était installé à Madagascar. Qu'est-ce qu'il n'a pas fait pour réussir? À chaque fois izy au bout de la réussite, kalanan'ny olona. C'est pour te dire. Veloma mandra-pihaona an, tiako daholo nareo na izany na tsy izany aloha ary e. Alao hazava ny momba an'izay fa tsy hoe izany akory no amin'io mifananatra tsika. Misaotra anao Ramalagasy nanome ny hevitrao, misaotra anao Franck Ravaka, misaotra antsika rehetra e nanome ny hevitra satria ady hevitra tokoa io zavatra io satria maro ny ndao lazaina hoe tena marary azy angamba ny colonie, raha ny tena marina anie le génération amin'izao fotoana izao tsy niaina an'le hoe colonisation akory e, fa ny tena marina voatototry ny politika ny sainy dia ny mpitondra azy no tokony ho teneniny hoe nareo mampahantra anay na izao, dia ny frantsay indray ny, za tsy miteny hoe tsy mampahantra ny frantsay, k'enao mivendrana ko. Ianao ry vendrana ve tsy ambakaina? Ça ne date pas d'aujourd'hui ne ny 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 dikan'ny teny hoe ny teny hoe fanambakana e! Efa tany aloha tany. Izy ity mpanangona hetran'i Jesoa, le fo kely nianika teny ambonin'ny hazo. Omeo an'i Sezara izay an'i Sezara hozy ihany koa. Sezara zany mpanjaka de mafy be, de tsy maintsy omena an'i Sezara ny an'i Sezara. Zava-mandry misaotra ny rehetra amin'ny manaraka indray e, bravo aloha zany le le Argentine a, menako nareo a. Zakaiosy, tsy Lazariosy Ikalaray fa Zakaiosy e, Zakaiosy le izy, mandra-pihaona a, veloma tompoko. Toa zao misy nama-tsy tony zao mipetraka any Allemagne. De raha mi-reussir ve miasa any Allemagne le olona de lazainao fa hoe manompo rainiboto? Tonga any Madagascar izy tsy reconnaitre avanao akory ny valeur-ny, valeur intellectuelle na intrinsèque-ny. Mila manao politika vao hoe mba azafady, de avy eo ianao manao politika, 4 ans ianao maharitra ao, vita na 4 ans, 5 ans na 10 ans, vita ny 10 ans enjehan'ny olona ianao. Azafady an! Tsy miditra amin'izany ny olona. Ianao no tsy mahay mampivoatra ny firenenao dia lasa ny olona ko. Dia rehefa lasa ny mahay dia tatazan'ny olona fotsiny. Raha izay no tianao, tatazan'ny vazaha. De miteraka aty ianao, de lasa vazaha le zanakao, de rehefa vazaha ry lerony, ary za raha miteny anao raha malagasy, ireny olona ireny mbola tia tanindrazana lavitra noho nareo. Za zao manala fianakaviana, miala tsiny aho fa ho tononiko, fianakaviana Andrianada. Vazaha izy mianakavy, avy any amin'ny faritra avaratra, fa tsy adino ny maha malagasy azy. Manao cotisation izy, manangana association izy, ananganana école any amin'ny tanindrazany. Manana fianakaviana malagasy aho avy any Antsohihy. Manao cotisation izy mivady, manao levée de fonds ananganana sekoly any Antsohihy. Ary ianao raha malagasy miteny ampahatra iny io, inona mba vitanao? Mba avoay eo hoe mba ho henon'ny olona. Firifiry ny entana miala aty an-dafy? Ny association Ankama fotsiny zao nandefa entana firy taona na Madagasikara. Ireo artista malagasy ireo, firifiry ny maka aty an-dafy? Toy ny akama Alpha tony zao, raha ireny fahaizany sy ny fahatsorany ny aty an-dafy fa lasa lavitra. Firy nareo ato e? Tena sahako miteny an'izany be dia be. Kala Raivo moa tsy fantatro hoe aiza. Richard zao aty ohatra. Zay anao niandry gymnase tao Mahamasina tao ve izy? Izy ara miasa tsara enjehinao lazainao fa mpanao politika. Inona intsony no dikan'i Madagasikara hozy izy? Monsieur Aimé, Monsieur Aimé ambony. Ry Limby, ry Bona Malilo, Makozy Araodiana hozy. Haka vacances fotsiny no ataoko. Dia lazainao fa tsy manompo tanindrazana ve le olona? Mba moramora ihany re amin'ilay tanindrazana. Efa be dia be, efa nandre ty fombanao, toetranao, faranao, maro ireo nahita, nefa tiako tsy satria tsy. Tsy anaraivo any Montréal de hody any Madagascar ve? Ny gasy be karama be any Montréal ko, ny cadre de vie, ny cadre sanitaire. Azafady ozy Ngala Raivo a, Ikala Raivo a. Firy ny Malagasy tafita any Canada? Firy ny Malagasy tafita any Etats-Unis? Tonga any Madagascar izy tsy reconnaître havanao ny valeur-ny. Nareo mianakavy variana amin'ny politika mifangalangalatra ao. Tsy maro an'isa zany a, le mifangalangalatra ao a, tsy maro an'isa a, fa vitsy an'isa. Mampalahelo le Malagasy sasany. Tonga ny olona hitondra fivoarana. Ohatra fotsiny zao androany alina ny tonga ny razan'ny ny vata-mangatsiaka ny Mamy Nena Rasolondraibe. Inona no tsy nataon'izany tovolahy zany? Mendri-piderana. Tsisy mpitondra politika tao Madagasikara ka tsy niezaka nanapotika an'i Mamy Nena Rasolondraibe. Nefa tsy mpanao politika izy. Normal raha maty tanora le olona. Raha misy dia misy angamba Mamy Nena Rakotona Rasolondraibe 56 taona. Raha misy dia misy. Mampalahelo an, tena tsy afenina aminareo fa mampalahelo. Tiako le Madagasikara hozy izy Ikala Raivo ato, ohatran'ny tsy mety amiko intsony ilay toe-tsaina ny sasany, mbola any ny fo fa fiainana efa ato, bien sûr, zay daholo le fiainana efa eto, ankabeazan'le Malagasy ohatran'izany koa ireny le mpilalao an'ny ekipan'i Frantsa ireny, tian'i tian'i Tchouameni mihitsy Cameroun, tian'i Kingsley Guinée, saingy zao tsy nahatafita azy, la France leur a tout donné, ils sont reconnaissants vis-à-vis de la France. En fait, un pays, vous êtes toujours redevable à votre pays. Mais qu'est-ce qu'il a fait, ton pays, à toi, pour toi? Rien, absolument rien. Ce sont des gens qui sont nés ici. La France leur a tout donné, tout donné. Normal qu'ils servent la France. Ary aza adinonao fa nga Didier Deschamps d'origine basque. La France m'a tout donné, hozy izy. Je suis là pour servir la France. Voilà. Ato amin'ny YouTube a, misy any hoe jereo izy ny scandale ny FIFA de va comprendre vraiment le monde du foot. Ie, jereo a, marina zay satria za manko saika hiteny an'izay teo, satria ho lazainareo fa mauvais perdant, dia aleoko tsy miteny fa mivoakany ny olona haingana, voakany ny analyse ny le troisième but nga Messi, hors-jeu au départ aloha izy, hors-jeu, dia avy eo le olona hors-jeu indray no namono an'le baolina fa tsy nitsofina io. Jereo, misy dossier any na dossier alohan'ny match ny Croatie sy Argentine, de menomenona ny zareo Croate hoe zao tsara ny teneniny hoe on dirait que la Coupe du monde a été fait, tout a été fait pour que Messi gagne, ozy izy. Croaty no nitabataba zany, efa saiky tsy hanao baolina ny Croate tamy demi-finale zareo Croatie zany, misy an'izay a. Efa be dia be, efa nandeha ty fombanao, toetranao, faranao maro nahita, nefa tiako tsy satria tsy fokanao, tiako anao. Torava ho azy tao foana hatramin'izay, fikasako be aok'izay, tsy tia rano intsony naloko to. Tonokalaka fanao isan'andro, ny mba hiova toetranao aminahy, mitondrindrana ty vaovao mba ho ahy sy ho anao. Tsy afaka ampanjaka na karany ahy, lay nilaozanao, lasanao taonanao, efa nandifitra na nitezitra, tsy nampiova fomba tianao atiko. Torava ho azy tao foana hatramin'izay, fikasako hoe aok'izay, tsy tia rano intsony naloko to. Tonokalaka fanao isan'andro, ty mba hiova toetranao aminahy, mitondrindrana ty vaovao mba ho ahy sy ho anao. Torava ho azy tao foana hatramin'izay. Dia nandrono intsony naleoko tony. Efa nandidiana ny fotoana, ny fotoana, ny fotoana. Tonga izy ka nanatona ahy. Tonga nandray ilay fitiavana efa nisy, efa tao. Natokany ho ahy. Miandrandra mafy aho mba ho eo foana, eo foana, eo foana. Ilay fitia tena tia tokoa. Tsy mafy aho ny miaraka iray. Mba tsy ho hisy intsony fanindroa. Tantara hafa indray, teo no niainanay, dia nifankatia hiara-dia. Oh. Mety tsy ho tsapanao fa marary marina fitiavagna itambaragna amin'olo. Anao magnantegna fô anao raiky tompony nefa izany efa misy olo. Ambadika agny misy hafa tiany sady tsy fony mandilatra anao. Antegna koa aloha mampody vava sisa ny mety atao. Miary karaha zegny antegna mampatie. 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 Mahafaly be anao any, samy za mitondra anay, alaigny latsy tsy afa-manote. Foko firy sady marary mandinikiny lazo anay, tsy mampiova fitiavako anao io, baby. Na ho 100 taona za miamby fitiavako anao, mafy mafy miangavy mialava omeo chance, omeo chance, omeo, omeo chance. Zaho tsy magnino ty raha ratsy, satria zaho tsy ratsy fagnahy fa mba vehivavy. Raha sendra misy ny fisarahane, tadidio fa zaho miamby, miangavy meo chance. Eny ary fa de hifametraka veloma tsika. Hatreto aloha zany dia tsy hitako hoe aiza le message nalefan'inga Mahalahy Gasy teo, tsy misy an'izany ato, fa manaporofo hoe nisy tokoa zany fanesoesoana zany, fa tsy misy an'izany ato io, ka dia mandra-pihaona tompoko, veloma mahafinaritra, ndao ary amin'ny lakamisy ny fotoanantsika raha sitrapon'ny Tompo, mandra-pihaona tompoko.